Ry havako malala ao amin'ny Tompo, ho aminareo mandrakariva ny fahasoavan'i Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Tsy miova ny fanompoanay. Tsy miova ny fanompoanay. Bokin'i Josoa toko faha-22, ny andininy faha-21 hatramin'ny faha-29. Tsy miova ny fanompoanay. Rehefa niditra ny tany Kanana ny zanak'Israely, dia niaraka nanatitra azy ireo tany Kanana ny firenena 12, na dia efa voalaza fa tao amin'ny fizaran-tany nataon'i Mosesy aza fa ny taranak'i Robena sy Gada ary ny antsasaky ny firenen'i Manase dia eny am-pita, eny am-pitan'i Jordana no hisy azy ireo, izany hoe any Gileada. Araka izany dia mbola nanatitra ny rehetra tany tany Kanana aloha izy ireo, rehefa avy eo vao notsofin'i Josoa rano andeha haka ny tany izay efa nomanina ho azy araka ny fizaran-tany. Mialoha ny hiampitany ny onin'i Jordana anefa dia nanangana tsangambato, alitara ho vavolombelona ny amin'ny fanekeny fa tsy miova ny fanompoany an'Andriamanitra. Nisy fotoana natahotra ihany ny zanak'Israely, dia naniraka mpialoha lalana, naniraka ny avy amin'ny mpisorona sy ny lohan'ny ny mpifehy arivo, ary efa saika hanangana ady mihitsy aza ny eritreritra fa raha manangana alitara eo nareo dia tsy nareo ihany no hahazo ny famaizan'i Jehovah fa izahay koa. Dia voatery nampanontany ny hevitr'i Robena sy Gada ny amin'izany alitara izany izy ireo. Teo indrindra no namalian'ny foko roa sy tapany fa tsy miova ny fanompoany. Tsy miala amin'Andriamanitra izy ary raha toa ka manompo andriamani-kafa na manao zavatra hafa atao fanatitra eto amin'ity toerana ity izahay dia ho ataon'Andriamanitra maty koa. Fa ny zava-dehibe antony hanaovanay izao dia izao, vavolombelona fa tsy miova ny Andriamanitray. Ny Andriamanitrareo ihany no Andriamanitray ary mba ho famantarana amin'ny taranaka any aoriana fa iray taranaka ihany isika ary iray Andriamanitra ihany isika. Na dia hieritreritra aza ny taranaka manao hoe fa manahoana no efa onin'i Jordana izao no atao manelanelana antsika, dia ity alitara natsangana ity kosa no vavolombelona fa iray Andriamanitra isika. Iray Andriamanitra isika ary tsy miova ny fanompoanay. Ry havako malala ao amin'ny Tompo, tsy mampiova ny fanompoantsika an'Andriamanitra tokoa ny elanelan-toerana, ny fandaminan'Andriamanitra ny fiainantsika araka ny sokajiny tsirairay avy. Tsy mampiova ny fanompoantsika an'Andriamanitra ny ankolafy samihafa izay mety ho ananantsika eo amin'ny fiainam-pirenena. Indraindray tokoa mantsy ny lafiny politika dia tonga mampizarazara ny fiangonan'Andriamanitra ka mahatonga ny fanompoana ho atao ambanin-javatra na ialana mihitsy na iovana fanompoana andriamani-kafa mihitsy aza. Tsy mampiova ny fanompoantsika an'Andriamanitra n'inon'inona fandaminana ara-politika sy ara-tsosialy, ara-piarahamonina izay misy eo amin'ny fiainantsika. Ataovy mazava mandrakariva fa tsy mampiodina anao amin'Andriamanitrao ny zava-misy iainanao eto amin'izao tontolo izao ankehitriny. Tsaroantsika tamin'ny andron'i Jesoa Kristy dia toa nampisavorovoro hevitra ny mpianatra ny toe-java, ny fiovana teo amin'ny fanarahana ny Tompo. Nisy nahita ny mofo, mofo dimy sy hazandrano izay nahavoaka, nahavoky olona maro. Dia roso nanaraka ny Tompo, fa rehefa niteny kosa Izy fa ny tenako no tena fihinana. Ny rako no tena fisotro, dia maro tamin'ny mpianatra no niala taminy. Dia nanontany ny mpianatra Jesoa manao hoe, Ianareo koa va mba te hiala? Hendry ny valin-tenin'i Petera nanao hoe, Tompo ô, hankany amin'iza moa izahay? Fa Ianao no manana ny fiainana mandrakizay. I Jesoa ry havako no efa nanolotra ny tenany teo amin'ny hazo fijaliana. I Jesoa no efa nampanantena antsika fiainana mandrakizay. Faty antoka indrindra ny anao raha miala aminy. Ary izany no hitantsika eto, izay tenenin'ny taranak'i Robena sy ny taranak'i Gada manao hoe, Sanatria aminay raha hiodina amin'i Jehovah izahay! Sanatria aminay raha hiodina amin'i Jehovah izahay! Ho anao àry, aoreno tsara ao amin'i Kristy ny fanompoanao. Aoka tsy hiala aminy. Aoka tsy hampiala anao amin'Andriamanitra. Aoka tsy hampiova anao ny zava-misy izay ety amin'ity izao tontolo izao ity. Dia ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika ry havako. Tompo ô, misaotra Anao izahay noho ny fihazonanao ny finoanay, noho ilay fanekena izay efa vitanao hamonjy anay sy ny taranakay hatramin'ny taranaka fara aman-dimby. Misaotra Tompo ô, ary izahay koa vonona hifikitra Aminao, tsy hiala Aminao na inona manjo na inona na inona zava-misy iainanay. Mivavaka izahay eo amin'ny fiomanam-panahinay, amin'ny fanompoanay rahampitso, mivavaka izahay ho fenonao hery, ho fenonao ny Fanahinao Masina, omenao ny fahavononam-panahy rehetra. Ataonay sy angatahanay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Zokinay izany vavaka izany. Misaotra Tompo ô. Amen.